Ny fiainana eto an-tany mantsy manala sahala ihany. Hifaly ianao anio, mety mbola hitomany. Kodiaran-tsarety anie ny fiainana eto an-tany. Na izaho na ianao, volovoloka ihany. Miarahaba tompoko vavy, miarahaba tompoko lahy. Ohatran'ny lasa fitsipika ao anatin'izao fiaraha-monina izao hono ny hoe raha misy ny sarotra sy ny mangidy ento an'izay nahazo azy, raha misy kosa ny soa sy ny mamy mba zarao amin'ny havana ihany. Satria ny eto an-tany fandalovana Dia miezaky misikivy hatrany an'ireo olana mba tsy ho torovana. Androany elah mi-dance fa rahampitso elah mety hi-coince Satria ny fiainana tsy voafehy ze site mince ary manina. Androany lah tafarina fa rahampitso elah fanina manina. Dia misy fotoana lah milamina mandra-pihinan'ny e manina. Satria indraindray homba lalovan'aloka. Satria indraindray homba ilaina miaritra. Miatrika an'ze zava-miseho, ze zava-misy eo, ze zava-bita eo. Ifalio aloha ze zava-misy eo. Satria ny radema mbola tsy kobo. Ankamatatra. Tsy manakana anah tsy hanomana ny hoavy nefa izany hazavaiko sao misy tsy mahafantatra, sao misy tsy mahazo. Ohatr'izany MC rehefa eo am-pototry ny mic tsy mivazivazy satria ny fiainana tsy film, ekena satry ny filay nefa reveko koa ny rademako raha mba assuré milay. Okay. Te haniditsidina fa tsy afaka. Izany tokoa ve? Te hanakatra ny lanitra. Izany tokoa ve? Te haniditsidina fa tsy afaka. Izany tokoa ve? Te hanakatra ny lanitra. Izany tokoa ve? Satria ny eto an-tany averiko ihany, fandalovana. Satria ny eto an-tany endrikendrika voninkazo fanandevozana dia mila mikotrana, mila mitandrina. Miaro teny za raha mi-danse fa tsy antsy an'ireo mpifanandrina sao vaky ny andrina. Dia ny androany loha mibanjinina mba ilain'ny radem. Fa tsy hanenina ny zava-bita ho tsarain'ny nenina. Fa samy ho tsarain'ny tantara. Zay tsy midongy amboara Fa fotsiny hoe mba te hiaina normal tsara. Hanoratra ambony tastara Mba hanana dimby sy fara. Mba ho tsaratsara fiafara Na tsy mitovy aza ny anjara. Dia asakasak'ireo tsy mahalala Hoe rafahafatesana tsy manambara. Fandalovana ny eto an-tany Efa iaraha-mahalala. Te haniditsidina fa tsy afaka. Izany tokoa ve? Te hanakatra ny lanitra. Izany tokoa ve? Te haniditsidina fa tsy afaka. Izany tokoa ve? Te hanakatra ny lanitra. Izany tokoa ve? Te haniditsidina fa tsy afaka. Te hanakatra ny lanitra. Te haniditsidina fa tsy afaka. Izay no azo natolotra androany hametrahana mandra-piresaka mandra-pihaona aminareo amin'ny rahampitso. Veloma tompoko.